Ety am-pamaranana ny fampahalalam-baovao kosa ry tompokolahy sy tompokovavy dia indro atolotra ho amintsika ny lohateny misongadina ao anatin'ny gazety Soa hivoaka amin'ny rahampitso alakamisy. Dimy taona izao no niarahako taminao Niara-dia, nifankatia, nifampitantana tsy nifandao. Toy ny isaky ny alakamisy dia hivoaka rahampitso indray ny gazety Soa ka ny laharana 307 no ho hitanao amin'izany. Anisan'ireo lohateny ho hitanao anatin'ity gazety Soa hivoaka rahampitso ity ary ny pejin'ny lamaody izay ahitanao ireo akanjo lava fitondra amin'ny fety aman-danonana ho azy irery, hoy i Soa. Ny pejin'ny fahasalamana kosa indray dia hiresahana momba ny volo fohy ny antony hitehenan-kiho na koa ny fiainan'olon-droa eo amin'ny resaka firaisana ara-nofo. Amin'ny teny frantsay kosa no ahitanao ny hoe arrêtez de fumer, les bénéfices. Eo amin'ny fikarakarana ny bika aman'endrika kosa indray dia atolotr'i Soa anao ireo fomba dimy ampiasana ny ranomanitra. Mampiadana ny valanaretin'ny sida ny famorana. Izany koa no anisan'ny lohateny misongadina ao anatin'ity gazety ity. Ny PNIP kosa moa amin'ity herinandro ity dia nampitondraina ny lohateny hoe Siosio, tandremo fa mety hampidi-doza. Mangeja ny hatsarana. Izany no mbola lohateny anankiray misongadina ihany koa ao anatin'ity gazety ity, izay ahitanao ireo karazan-tsakafo vaovao indray fanolotry soa isaky ny alakamisy. Dieny rahampitso ary dia aza adino ny mividy ny anjara gazetinao Soa. Ny soa fianatra, ny soa atao anatra, soa no iombonana. Fa raha ny sekretry ny fampahalalam-baovao tompokolahy sy tompokovavy ny fisarihana ny anaran'ireo kandida izay handrafitra ny bulletin tokana ao anatin'ny distrika fahatelo ao anatin'ny fifidianana solombavambahoaka araka ny efa nambara teo no isan'ny songadina nentina tamintsika. Eo ihany koa ny fahatongavan'ireo mpanelanelana iraisam-pirenena avy amin'ny Sadec ny tolakandro lasa teo. Mazava ho azy hijery akaiky ny zava-misy eto Madagasikara ny hahatongavan'izy ireo dia isaorana feno ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Mametraka veloma sy mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.